Hery Hery Izy olona. Izy olona mahay mikarakara. Avereno. Izy olona mahay mikarakara. Rajaonarimampianina. Filohantsika e. Rajaonarimampianina. Tokony milaza aminareo fa eo amin'ny programa izay ataoko dia anisan'ny zava-dehibe ary anisan'ny laharam-pahamehana ny fikarakarana ny fianaranareo ankizy. Tsy maintsy mianatra daholo ny ankizy rehetra eran'i Madagasikara, tompokolahy sy tompovavy. Fantatro fa betsaka ny tanora, betsaka mety ho sahirana amin'izay ho aviny eo amin'ny asa izay ataony. Te hilaza aminao aho fa président hikarakara anareo tanora, tompokolahy sy tompovavy, ity président anareo ity. Izany ny hery vaovao tiany hoentina ho anareo. Hery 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 vaovao. Betsaka ny fotodrafitrasa izay tiantsika hatao, indrindra ho anareo tanora amin'izany famoronana asa izany. Ao anatin'izany ny fikarakarana asa vaventy izay hanomezana asa ny tanora, hanomezana asa maro ho an'ny olona rehetra izay tsy an'asa sy ety amin'ny faritra. Anisan'ny anankiray amin'izany ny ao anatin'ny fambolena. Ity mba lazaiko anareo, ny toe-tany eto aminareo no mahatonga an'izany. Ambany be ny vokatra izay misy amin'ny fambolena eto aminareo eto Fandriana. Betsaka ny havoana, vitsy vitsy ny tena hoe tany lemaka eto aminareo raha any amin'ny faritra hafa. Dikan'izany dia tsy maintsy ampiana ianareo, indrindra indrindra eo amin'ny zezika, eo amin'ny masomboly, eo amin'ny fitaovana izay entina hampitomboana ny vokatra. Izany ny hery vaovao tiana entina anareo tompokolahy sy tompovavy ô. Ny fotodrafitrasa izay tianareo atao. Efa ela ange izany no efa eny e! Ze 16 kilometatra ve no hampisaraka anareo amin'ny faritra? Hampatombo ny harenareo dia tsy ho vitantsika, manana 5 taona tsika, ataontsika izany tompokolahy sy tompovavy ô! Atao sa tsy atao e! Ok. Manana harena maro ity faritanin'i Fianarantsoa ity, ity faritra aty aminareo ity, ary izany harena izany ihany no entintsika hampandroso ny firenena satria ny harena ambanin'ny tanintsika dia ampy entintsika hampandroso ny faritra ao aminy, hampandroso ny mponina ao aminy, hampandroso ny firenena. Marina sa tsy marina izany? Marina sa tsy marina e? Marina sa tsy marina? Tsy ho diso anjara amin'izany izany ianareo eto Fandriana fa izao. Mba hahazoantsika manatanteraka an'izany dia mila miara-miasa isika, ary ny hatombohan'izay fiarahantsika miasa izay dia amin'ny faha 25 ny volana oktobra. Mangataka anao aho handeha hifidy, izay ny zavatra voalohany tokony hataonao. Ary rehefa hifidy ianao dia efa fantatrao, fantatrao fa misy hery vaovao vonona hiaraka aminao, vonona hampandroso ny faritra aminao, vonona hampandroso ny firenena. Io no fidio amin'io fotoana io, ilay laharana fahatelo. Mila rafiry! Mila rafiry! Mila rafiry! Isa masina io. Io ilay isa masina, ianareo fantatro fa kristiana. Ary io ihany koa ilay laharan'ny mpandresy. Io izany no tadidio amin'ny faha 25 volana oktobra io. Raha io no fidinao dia tena hery vaovao nitsoka eto amin'ity firenena ity, hery vaovao nitsoka eto amin'ity fandriana ity, hery vaovao miaraka aminao ry tanora, hery vaovao miaraka aminao ry vehivavy, hery vaovao miaraka aminao ry mpamokatra. Izany no tena fanirianay. Misaotra tompokolahy e, mankasitraka tompovavy ô. Aiza ilay olona mbola manao hoe, Eh, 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 malemy izany, malemy, malemy, malemy. Ambony ny tany, ambony ny tany.